Tsara ny miandry ny famonjen'i Jehovah amin'ny fahanginana. Fitomaniana toko fahatelo, andininy fahenina amby 20. Ny lohatenintsika androany dia manao hoe Jeremia ilay vavan'Andriamanitra. Jeremia ilay vavan'Andriamanitra. I Jeremia izany no anisan'ny mpaminany nanantena indrindra ny fifohazana ara-panahy teo amin'ny tantaran'ny zanak'Israely ary nanantena an'izany hoe fanavaozana ara-panahy izany. Ary dia nantsoin'Andriamanitra izy ho vavan'Andriamanitra. Nantsoin'Andriamanitra izy hiteny ny teny fananarana, hizara ny teny fampanantenana avy amin'Andriamanitra ary dia nandà izy tamin'izay fotoana izay kanefa Tao anatin'izay fandavana izay no nahitan'Andriamanitra ny hery izay ho entin'izany mpanompony izany. Dia hoy izy Andriamanitra taminy hoe, Aza manao hoe, Mbola zaza aho. Dia nandidy azy Andriamanitra, Handeha amin'izay rehetra handeha hanirahako anao ianao, ary izay rehetra handidiako anao no hambaranao. Aza matahotra ianao, fa momba anao aho, hamonjy anao aho. Ary dia nandeha, na dia ho mafy aza ny nahazo an'i Jeremia, dia nandeha ihany ny mpanompo izay nirahan'Andriamanitra, ary dia 40, 40 taona izany no nitsanganan'i Jeremia manoloana ny firenena ho vavolombelon'izany fahatokiana sy fahamarinana izany. Dia nandeha izy ary dia nampianatra an'ireo lesona izay tsy an'olombelona fa avy amin'Andriamanitra. Hozy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy an'olombelona ny lalan-kalehany na an'ny mpandeha ny hahalavorariny ny diany. Izany no nambaran'i Jeremia ary nampahery azy isan'andro izany na dia somary mafy taminy aza ny iraka. Dia hoy izy hoe, Jehovah ô, anaro aho, nefa araka ny antonony ihany, fa tsy amin'ny fahatezeranao, fandrao hataonao tonga tsinontsinona aho. Ao amin'ny Jeremia toko fahafolo andininy fahatelo amby 20 sy andininy faha-24 no ahitantsika an'izany. Ary dia tamin'ny tamin'ny fotoana niantsoana azy izany Jeremia dia tao anaty nandalo fahoriana, nisedra kapoka maro be isan-karazany ary dia fa efa ho levona hozy izy ny faharetany, ny fa ho levona ny fanantenany an'i Jehovah. Kanefa nilaza izy, nanambara izy Na mafy aza ny zavatra mahazo, na tsy mora aza ny lalan-kaleha, na dia manafotra aza ny fihaikana, dia hozy Jeremia amintsika hoe, Ny famindram-pon'i Jehovah no tsy nahalany antsika, ary tsy nitsahatra ny fiantrany. Jehovah no anjarako, hoy ny fanahiko, ka dia hanantena Azy aho. Isika koa ry havana, na dia safotry ny fihaikana aza tsika, na dia toa mafy aza ny lalantsika, na dia toa tena feno zava-tsarotra aza ny alehantsika, tadidio mandrakariva fa nantsoin'Andriamanitra sahala amin'i Jeremia koa ianao, hijoro vavolombelony eo amin'izao tany feno fanoherana ny fahamarinana izao, ka andeha hiaraka hiteny amin'i Jeremia manao hoe, Jehovah no anjarako, hoy ny fanahiko. ka dia hanantena Azy aho. Amen. Hiaraka hivavaka isika. Jehovah Tomponay ô, misaotra Anao noho ny Teninao nomenao anay tamin'ity androany ity. Fenoy ny Fanahy Masinao izahay ary hijoro mandrakariva ho vavolombelonao sahala amin'i Jeremia, ka hanambara ny fahamarinanao, haneho ny fahamarinanao, ka na ho mafy na amin'ny sarotra, dia Ianao no anjaranay. Ianao no hiaro anay ary ao aminao ny fanantenanay. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahana izany vavaka izany. Amen.